Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia Tontosa ny Zoma lasa teo ny lanonana fametrahana Ambany Faneva ireo mpianatra ho zandary ao anatin'ny andiany faha 27 teny amin'ny sekoly zandarimariam-pirenena tany Ambositra. Nanotrona ny lanonana tamin'izany moa ny kaomandy vaovao'ny zandarimariam-pirenena ny jeneraly Ramiandrisoa Dieu ndao ary andahantsika avy hatrany andindiny izay vaovao izay. Tontosa ny Zoma fa 7 volana aprily ny lanonana fampisehoana Ambany Faneva ny mpianatra ho zandary andiany faha 27 teny amin'ny sekoly ny zandarimariam-pirenena Ambositra. Tonga nanotrona izany ny kaomandy vaovao'ny zandarimariam-pirenena ny jeneraly ny bourgade zandarimari Ramiandrisoa Dieu. Misy 400 ireo mpianatra ho zandary ho tafiditra indray ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny zandarimariam-pirenena sy ny mpitandron'ny filaminana. Araka ny lalàna mifeny Ambany Faneva na ny sous le drapeau dia midika ho fanompoana ny firenena ao amin'ny sehatry ny fitandrona ny filaminana fa tsy ho fahavitany ny priza main fotsiny tao anatin'ny 3 volana izay nisiny ny fampiofanana miaramila. Aorian'ny Ambany Faneva dia tena miaramila ireo mpianatra zandary ireo fa mbola tsy zandary. Mbola lavitrezaka ny fiofanana miaramila atao ary ny fiofanana manokana ho zandary na andraikitra amin'ny maha-polisy na ny agent de police judiciaire de première catégorie. Ireo no mbola ho tanterahan'ireo mpianatra zandary misy 400 ao amin'ny sekoly ny zandarimariam-pirenena Ambositra.